Madagasikara isan'ireo firenena miatrika loza voajanahary betsaka indrindra ary anisan'ny tena mizaka ny vokatry ny fiovan'ny toetrandro eran-tany. Lasa mateti-piavy sy miamahery vaika ny rivo-doza, ny tondra-drano, ny haintany manerana ny nosy, miakatra ny maripana, ritra ny loharano, mamatsy ny teroam-pambolena, maina ny tanimbary ary mikorontana ny tetiandro-pambolena. 80 isanjaton'ny malagasy anefa no miaina amin'ny fambolena sy ny vokatra ara-tsakafo izay miantoka ny 30 isanjaton'ny ari-karena faobe nasionaly. Miankina tanteraka amin'ny toetrandro nefa io sehatra io. Tao anatin'ny taonany sesy izay dia nitomba hatrany ny fahatsiantoka hita amin'io sehatra io noho izay fiovan'ny toetrandro izay, ary misy fiantraikany mivantana amin'ny fari-piainan'ny tantsaha sy ny malagasy maro. Ny MAP 1 sur résilience dia tetikasa stratégique mikendry ny ametrahana fiara-miombonantoka eo amin'ny sehatra nasionaly, ivondronan'ireo mpisehatra avy amin'ny fanjakana, ny sehatra tsy miankina, ny fiarahamonim-pirenena, ny androm-pikarohana, ny siantifika sy ny akademisianina, ary koa ny mpiara-miombonantoka ara-teknika sy ara-bola. Natao izany mba hanohanana ny politika sy paikady nasionaly ary ampifondronana ny ezaka hanamafisana ny fahavononan'i Madagasikara manoloana ny fikorotanan'ny toetrandro. Ny tanjona dia ny hiaro ireo vondrom-piarahamonina marefo sy ny toe-karena amin'ny alalan'ny fisorohana miaraka ary amin'ny fomba mirindra ny taom-pahavoazana ateraky ny toetrandro sy ny loza. Ny CPGU amin'ny ankapobeny moa zany dia miandraikitra ny ataontsika hoe fampivelarana sy ny fametrahana mécanisme de protection financière eto Madagasikara ahafahana miatrika ny loza sy ny tandinin-doza. Maha organe technique stratégique azy au nivon'ny primature dia manana an'izay andraikitra lehibe zay izy a, indrindra moa zany ataontsika hoe renforcement de résilience amin'ny ankapobeny. Anisan'ny manana ny ataontsika hoe anjara toerana ahafahana miarika tsaratsara kokoa ny loza sy ny tandinin-doza zany ny fananana famatsim-bola, na io maharitra na ataontsika hoe vetivety, na ataontsika hoe pérenne na ponctuel zany. CARE International est une ONG humanitaire constituée d'un réseau à travers le monde. Notre objectif est de lutter contre l'extrême pauvreté et de défendre les droits fondamentaux. Nous sommes actuellement présents dans une centaine de pays à travers le monde, et plus particulièrement à Madagascar, nous sommes présents depuis 1992. Donc le partenariat mondial 1 sur résilience, ou aussi connu sur l'acronyme IGP, est une initiative lancée durant la COP 23 à Bonn en 2017. Cette initiative a pour objectif justement de développer l'initiative de financement et d'assurance des risques liés au climat et aux catastrophes. Même si c'est une thématique assez nouvelle, on commence à voir émerger plusieurs initiatives d'acteurs différents sur ces thématiques à travers différents axes, à travers différentes méthodologies et thématiques, ou mécanismes plutôt, pardon. Donc trouver un moyen de coordonner toutes ces initiatives, apprendre les uns des autres et au final obtenir, on va dire, une image globale et un résultat global de toutes ces initiatives sera très important à moyen et long terme. Ny SAFEFJKM dia sampanasa fampandrosoana natsangan'ny FJKM tamin'ny taona 4.790 mitondra ny satan'ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana na ONG. Any Atsimotsika noho ny hamafy le haintany dia miteraka kerea dia misy asa ataontsika izay sady manao vonjy-aina, vonjavona no mitarika ihany koa ny fomba analefahana an'izany amin'ny fomba maharitra. Dia zany no asa atao amin'ny tetikasa any Atsimo, nisy zany Tansampona, Beranville, Mantseva. Le fanampiana zany mba igny ro niaignagny parazay nanomboka tamin'ny Desambra teo jusqu'à amizao. Fa raha tsy nisy le fanampiana zany tena tsy nisy le te ho namelomagny ireo zazakely ireo.
miasa mandritry ny 10 andro ny olona rehefa ampina mba hoary sakafo zany mandritry ny 2 volana dia ny 10 andro anaovana asa imbolana mahasoa. Manahaky le tobe fahasalamagna rakotsy le raketamena asaigny zany igny havagna igny diovigny mamboatsy lava-piringa mba tsy hiparitaky zany le maloto zay aby zany ty apport bénéficiaire moa zany ty filazagna azy fa fahasoavagna ho anay satria miteraky fahadiovagna zany igny mba tsy hampisy le aretigny. Rehefa miomana asika dia tena miena ny fiantraikany loza tsy maty ny avatsika, miena ny fahavoazana eo amin'ny fananana. Tsy andraikitry ny fanjakana irery zany fa ny olo-pirenena rehetra aty amin'ny firaisamonim-pirenena manana andraikitra anao zany dia tanina mihitsy zany satria maro ny fikambanana malagasy mba hahalala kokoa an'izay lafin-javatra dia hirotsaka kokoa amin'ity resaka mielony lozy ity amin'ny lafiny hoe famondrama antoka. Samy manamaha izy azy daholo na sehatra aty amin'ny fiovan'ny toetrandro na sehatra ary amin'ny fitantanana ny loza sy tandiny-doza voajanahary. Ny resaka fiantohana moa dia saika asa ataon'ireo sehatra tsy miankina zany ary ilana fahalalana manokana dia io vovonana io zany hatanjaka ary azo mitohana avy amin'ny fanjakana averina ihany. Ny fanjakana no lohany mpitarika ny politika mpampanotrona rehetra dia ny fanjakana zany manana didy koa hanana ny fahaiza-manao hampitambatra ny hery rehetra manodidina azy na ny firaisamonim-pirenena na sehatra tsy miankina hivohy ny hevitra sy ny politika mpanjakana hahasoa ny malagasy tahaka antsika. Ce regroupement Assure Résilience global est à niveau macro, hein, puis c'est un niveau mondial. Et c'est là où notre projet MAP Assure Résilience a toute sa valeur ajoutée, parce que l'objectif est vraiment de pouvoir rapporter toutes ces initiatives et toutes ces discussions au niveau national. Comme on l'a dit tout à l'heure, il y a vraiment besoin déjà de faire connaître les bienfaits de ces mécanismes, de faire monter en compétence en fait, tous les acteurs nationaux sur ces initiatives et de pouvoir apporter une voix à ces acteurs à la table de discussion et aux réflexions, aux leçons apprises pour toutes ces initiatives. Et enfin, je pense que ce qui est important aussi, c'est d'avoir une vision, on va dire, locale de toutes ces initiatives et que toutes ces visions locales soient partagées pour apporter une meilleure compréhension et apprendre des expériences de tous ces pays. Dikan'izany tokony mba hiaraka mafy mihitsy fo mba hihevitra izay hitranga rehefa tapitra ny tetikasa mba tsy halemy sy hangataka lava sy handrandra lava mpanampy fa mba misy zavatra mipetraka zany indrindrindrindra eo amin'ny fifampitondrana sy fandrindrana reto mpisetra isan-karazany reto satria natapitra azy ny tetikasa dia hizotra tahaka n'ireny fiaran-dalam-by ireny zany ny asa mba ahafahan'ny malagasy indrindra ireo olona marefo hisitraka ny tombony avy amin'izany fiantohana mifandraika amin'ny fiovan'ny toetrandro sy ny loza voajanahary zany.